Ampifaliana ry avana malala no ionantsika indray amin'izao andro voalohany amin'ny volana novambra izao. Anoezana antsika aloha teny vaovao indray izany, antsika mampitombo ny finoana ary fahasoavana ho antsika zontsika miaino ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiarezana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Sabotsy 2 Novambra 2022 ibanjena antsika ro hevitra vaovao hoe mahandrasa ho avy ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miobiany Jehova ianareo ry olo-marina, fa miendrika ataon'ny olo-mahitsy ny fiderana. Miderany Jehova amin'ny lokanga, mankalaza azy amin'ny valitorofolo. Mirafy rambavao azy, mitendre tsara amin'ny feon'ny fifaliana. Amen. Now
Andeha hivavaka isika. Ry Jesosy tomponay io, Andriamanitra ny fanantenana ianao. Misaotra anao izay amin'ny zavatra rehetra, ko mankalaza sy midera me voninahitra sy narinao masina izahay. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanota, ko mandohalika eo anatrehana miaiky mifadisoanay, mamindrafo amin'ny ary-mamelahany erikay. Fanahy maso no midira, manjaka ty anatinay amin'ny fiainona ny teninao, mitondra famonjena, akany mafisany havaozanay amin'ny finoana ianao. Minaran'i Jesosy Kristy tomponay, novanaiza mivavaka izany. Amen. Revana malala, ny ofinaina ho antsika amin'ny teny ity indray dia hitantsika ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Jaona 4:20, andimy voalohany ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa ahy koa. Ohatrany raiky io fitoerana maro, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho. Fa andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho, ary raha andeha hamboatra fitoerana ho anareo aho, dia ho avy ndraiky andrainareo any amiko, ka izay toerako ny toerinareo koa. Ary fantanareo koa ny lalana ho amin'izay alehako. Ho Tomasy tamin'ny Tompoko, tsy fantatra izy alehanao, ka ataonay ahoana na fantatra ny lalana? Ho Jesosy taminy, izao ny lalana sy fahamarihana ary fiainana. Tsy misy olona mankany amin'ny ray fa tsy amin'ny alanako. Raha nafantatra ahy ianareo, dia nafantatra ny ray koa, ary hatramin'izao dia mahafantatra azy ianareo, sady efa nahita azy. Amen. Ray masonao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rehona malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay taona sy famonjy antsika. Mofinaina ho antsika an'io, manoloana ny volana vaovaony meny tompo antsika, dia ho hitantsika ao amin'ny Jaona 4:20-7, izay fanovakina tamintsika teo. Lohateny vaovao indray izany hobanjintsika rehava mahandrasa ho avy ny tompo. Tantara milaza ny fampinonan'i Jesosy amin'ny mpianany izany. Hitoetra amin'ny finoana marina. Izany rehava hitoetra amin'ny finoana marina. Narahelo ny mpianatra rehefa nandrefa handeha Jesosy. Izany no nampiarezany azy ireo ka nilazany fa mbola hiveriny indray izy andray azy ireo. Nomeny toromarika ary mpianana eto, hitoetra amin'ny finoana marina. Baiky no nomeny Jesosy amin'ny mpianatra, minoa ho ny andiny voalohany. Atao milaza zany fa tahaka ny tsy mihinan'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy izy ireo, na dia mpianany aza. Ilay tsy finoana ny famonjena atolotr'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy no miteraka alahelo ao amin'ny mpianatra. Ny fialan'i Jesosy sy ny hafatesany dia fahavononana lehibe ao amin'izy ireo satria ho lasa ilay mpitarika sy mpanao fahagagana. Mba tanteraka ny fifaliana amin'ny fiverenany anefa dia mila mitoetra amin'ny finoana marina izy ireo. Dia ny fanekena fa i Jesosy Kristy ilay zanak'Andriamanitra anotokana tonga sy mpamonjy. Aka hitoerana izany finoana izany ny fo mba tsy ho reraka. Andriamana. Miavatra faharoantsika eto izao, izotra amin'ny lala marina. Izany koa ry havana, izotra amin'ny lala marina. Eo ampiandrasana ny fiavian'ny tompo andray ny mpianatra dia mitohy hatrany ny fiainany. Noho izany dia atoron'i Jesosy tao aorian'ny fanontanian'i Tomasy fa izy ihany lalana tokana hatongavana ao amin'Andriamanitra ray. Toerana izay hitondrana ny mpianatra ratray. Any amin'ny Jaona 4:20. Toerana feno fiadanana, anjakan'ny fitiavana ary tsy ahitana fahoriana intsony. Ny fiombiana mpiainana amin'ny Jesosy no ahitana ny lala marina ary hafantarana ny marina ao amin'Andriamanitra, kanana ny tena fiainana izay maharitra mandrakizay. Arak'izany ry havana, raha vao misaraka amin'ny Jesosy isika dia mizotra ho an'ny fahafatesana. Ka noho izany miara lalana mandrakariva amin'ny Jesosy araka ny teniny sy ny fitariany fanamasina. Saina izany ry havana, raisindray azoantsika mandinika izany hevitra izany amin'ity volana Novambra ity ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza ny fampinonan'i Jesosy Kristy ireo mpianany, ka hitoetra amin'ny finoana marina ary hizotra amin'ny lalana marina. Tao io ny faharoantenanay ho anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena dia ny teninao Andriamanitra nataonao anay. Mivavaka izay ho amin'ny tompona anjara rehetra sy ny vahoaka nao Andriamanitra hiatrika fanimpahovana rahampitso. Tompo, omba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonao ireo marary.
ampere izy ireo manamanjo toandro mareo soikolona ary vonjeo ireo mahatra sy sahirana ary sy nijovrany mpikatrana tao io ny asa sy ny fiazakazanay fianarana fikasana rehetra tompo vangio ny firenenay ka saposy arovy Jesoa fa mila anao izahay hamonjy anay mivavakay dia toy ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra ilay fanitsangana tamaty ary nampianatra anay ny vavaka manao hoe raha na eo izay any an-danitra ho masinda ny naranao ho tonga ny ely fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo any an'io izy anona sahaza ao anay ary mamelany elikay tahaka ny namelana izay miloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafana amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha izay finoana revana ny tsodrana tolotranao aminaran'i Jesosy Kristy aza manana inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifona mba amin'ny fisaorana no hitanao manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary fiadan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiary ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.